Ny mety ho toetry ny andro any an-dranomasina ny alahady faha 17 ny volana desambra 2023, amin'ny ora maraina ka hatramin'ny alatsinainy faha 18 ny volana desambra 2023, amin'ny ora maraina. Tsy misy filazana manokana mahakasika ny alon-drano. Morontsiraka atsinanana, tanjona Bobaomby hatrany amin'ny tanjona Angotsy, Andrahona mitsitokotoko ny andro ho avy. Atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 9 ka hatramin'ny 19 kilometatra isan'ora, hahatratra 28 kilometatra isan'ora indraindray. An'Onjabe ny ranomasina ahavon'ny onja, 1,2 ka hatramin'ny 1,4 metatra. Tanjona Angotsy hatrany Mahanoro. Andrahona mitsitokotoko na hibaliaka ny masoandro ho avy atsinanana na avaratra atsinanana ny rivotra ka ho 9 ka hatramin'ny 18 kilometatra isan'ora, Hatratra 28 kilometatra isan'ora indraindray any atsimon'ny Toamasina. Adin'ny mpanonja ny ranomasina avin'ny onja 1 ka hatramin'ny 1,2 metatra. Mba hanoratra ny Taolagnaro hisy tandrifin-drahona any atsimon'ny Farafangana ny alina, ho avy avaratra na avaratra atsinanana ny rivotra ka ho 18 ka hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora, hatratra 37 kilometatra isan'ora indraindray. Adin'ny mpanonja ny ranomasina An'Onjabe indraindray Haavon'ny onja 1 ka hatramin'ny 1,5 metatra. Hahatratra 2 metatra kosa manakaiky an'i Taolagnaro. Taolagnaro hatrany amin'ny tanjona Vohimena, Andrahona sy Tokotoko ny andro. Ho avy andrefana na avaratra andrefana ny rivotra ka ho 9 ka hatramin'ny 15 kilometatra isan'ora. An'Onjabe ny ranomasina, haavon'ny onja manodidina ny 2 metatra. Hisy alin-drano madinika avy atsimo andrefana. Morontsiraka andrefana, tanjona Vohimena hatrany amin'ny tanjona Ankaboa. Andrahona sy tokotoko na hibaliaka ny masoandro, ho avy atsimo andrefana ny rivotra ka ho 18 ka hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. An'Onjabe ny ranomasina, haavon'ny onja 1,5 ka hatramin'ny 2 metatra. Hisy alin-drano avy atsimo andrefana. Tanjona Ankaboa hatrany amin'ny tanjona Vilanandro, hisy orana tandrifin-drahona ny vao maraina manamorona ny morontsirak'i Melaky, ho maina kosa any an-kafa. Ho avy atsimo na atsimo andrefana ny rivotra ka ho 9 ka hatramin'ny 18 kilometatra isan'ora, adin'ny mpanonja ny ranomasina, haavon'ny onja 4,6 ka hatramin'ny 1,2 metatra. Tanjona Vilanandro hatrany Analalava, hanorana tandrifin-drahona metatra ankotroka ny vao maraina, izy hiovaova ny fitsokon'ny rivotra, ny maraina ka ho 9 kilometatra isan'ora, ho avy andrefana kosa na avaratra andrefana ny tolakandro ka ho 9 ka hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Ho tony ny ranomasina avon'ny onja ho latsaky ny 4,5 metatra. Analalava hatrany amin'ny tanjona Bobaomby, Andrahona sy Tokotoko, hisy tandrifin-drahona ny alina, hiovaova ny fitsokon'ny rivotra ka ho 9 ka hatramin'ny 18 kilometatra isan'ora, ho tony na adin'ny mpanonja ny ranomasina avon'ny onja ho latsaky ny 1 metatra.